Mbola miaraka aminay eto amin'ny Jemina ihany ianao ato anatin'ny logiteny misy atsika amin'izao fotoan'izao iresahantsika ny vaovao ny fanatanjahantena, misy ihany koa ny vaovao ny kolontsaina, iresahana ny poezia, ny vaovao avy any ivelany dia iresahana ny fanadihadiana izay mahazo ny filoha teo aloha Nicolas Sarkozy sy ny korontana mitranga ny Myanmar, fa izao aloha dia iresaka ireto voankazo hafakely ireto i Jerry. Voankazo fahita andavanandro ihany ny voatabia ary rehefa mahazatra ireo nahandro rehetra izay fahita any anaty lovia sy any anaty vilany ihany. Hafakely kosa nefa ity entina aminao ity satria dia ngeza be ary mbola tsy dia fahita ireo karazana voatabia izay ambolena ny amin'ity toerana ity. Avy any Bulgaria itony voatabia itony ary karazany amin'ilay lycompersicum. Izany hoe ireo voatabia vaventy raha ny tokony ho izy anefa dia 500 grama ihany raha be indrindra no lanjan'ireto voatabia ireto, saingy fomba hafa no nahazoana karazany izay mahatratra hatramin'ny 700 grama eo. Tena karazan'ilay voatabia mihitsy fa misy zao misy 3 karazana voatabia ambolenay, misy an'ilay cœur de bœuf dia misy an'ilay kelikely normal dia misy an'ilay ngeza be. Ty ngeza ity zany na ahoana fomba ambolenao azy na ahoana fomba ambolenao azy dia ngeza foana ilay izy. Fa izay aloha mbola tsy nanandrana hoe nasiana zezika hoe engrais chimique mihitsy, tsy fantako hoe raha mbola mety hongeza no reny izy raha ohatra hoe asiana zezika engrais chimique, fa jusqu'à zao aloha dia engrais ana zezika omby foana zany no ampiasainay. Tsy mampiasa afa-tsy zezika voajanahary nefa izy ireo, fa tsy misy akora simika miasa amin'itony fambolena itony. Izao no fomba azoana vokatra tahaka izao. Tsy mampiasa ninina mihitsy, tsy mampiasa engrais chimique fa zezika omby ihany. Afangaro amin'ny tany aloha amin'ilay voalohany iny ilay zezika, dia iny ny ambolena azy dia avy eo amin'izay rehefa lavalava kely mihoatra n'ity lavaka ity izao ohatr'izay ny havaka dia asiana zezika omby indray, dia rehefa avy eo indray izy rehefa lavalava indray izay vao tsatoana ireny bararata ireny dia afatotra, dia mbola asiana avaina sorona amin'izay ilay bozaka be satria efa lava izy amin'izay. Hatreto aloha dia ireo orinasa lehibe ihany no mandray ny voatabia lehibe tahaka itony. Mbola tsy say manjara amin'ireo mpanjifa tsotra ireto mpamokatra ireto. Vao manomboka iny ilay voatabia zany dia tena ngeza mihitsy. La hoe vao manomboka amin'ilay premier ana ilay voalohan'ilay récolte voalohany iny dia tena ngeza. Dia ohatran'ny izay mampatonga an'ilay olona angamba hoe izay zany mieritreritra an'izay hoe sao dia tsy hiety amin'ny tsenan'ilay olon-tsotra ilay izy raha eny amin'ny tsena marché andavanandro eny. Efa bolana eo no mahamasaka voatabia tahaka izao. Ny vokatra izay notazana tamin'ity volana martsa ity izao dia tamin'ny volana novambra no nambolena. Ny fotoana ririnina no mampiakatra ny vokatra ary mahamora ny voatabia eny an-tsena. Natoraly tanteraka ilay voatabia ny any ivelany moa efa misy ihany ny voatabia tahaka ireny fa ilay antsoina hoe OGM na misy fikitiana genetika ny mahatonga azy ho lehibe tahaka ireny. Ho any ivelany ihany sika iresaka indray kosa ireo vaovao politika sy sosialy malaza ny ivelany. Ny ao Frantsa dia mametra-panontaniana ny rehetra hoe ambadika politika ve sa tena misy eloka amin'ny tombony no mahatonga ny fanenjehana mahazo ny filoha teo aloha Nicolas Sarkozy amin'izao fotoana izao, ary fotoana fohy taoriny ny ilazany fa mety mbola hilatsaka hofidiana izy. Vao antso amin'ny fanadihadiana izay mahavoaroroy azy izy fanaroro tamin'ny Palemena Andramatoa Liliane Bettencourt no hiampangana azy. Omaly no niatrika ny fitsarana ity filoha teo aloha ity tany Bordeaux ao Frantsa. Efa alina dia alina izy vao afaka nivoaka ny lapan'ny fitsarana rehefa vao antso teo amin'ny raharaha Bettencourt. Ny filoha Sarkozy dia ina nanaroroatra ny fahalemeny Liliane Bettencourt sy 10 taona ity ramatoa miliardera ity rehefa tsy salama tsara intsony nanomboka ny taona 2014. Voalaza fa nangataka vola taminy i Nicolas Sarkozy hamatsiny ny fampelezan-kevitra ny taona 2017. Nanambary i Nicolas Sarkozy fa indray mandeha ihany izy no niditra ny trano ramatoa Bettencourt nandritra ny fampelezan-kevitra mba eona tamin'ny André Bettencourt vadiny. Saingy maromaro tamin'ireo olona akaiky an'ity ramatoa miliardera ity no milaza izao fa nahita azy nivezivezy matetika tao amin'io trano io. Omaly ary dia nampifanatrehany mpitsara tamina piasa efatra tao amin'ny trano ramatoa Bettencourt i Nicolas Sarkozy. Raha ho an'ny mpisolo vavan'i Sarkozy dia ilay andro iray nandehana ny tany an-tranon'ity ramatoa ity ihany no niaingan'ny mpitsara ny ahihany.
tamin'ny novambra lasa teo dia efa voantso koa ny tenany saingy amin'ny mahavavolombelona fotsiny azy raharaha lehibe dia lehibe sy mifampidipiditra amina raharaha maro hafa moa ity raharaha Betancourt ity fa sambany kosa no voaroroy amin'ny fomba ofisialy ny filoha teo aloha. Any Birmanie kosa na Myanmar dia olona 20 no maty vokatry ny korontana izay mitranga ao amin'ny tanàna anankiray ao Myanmar. Izay no vokatry ny ady ao amin'ireo mpino silamo sy mpino bodista any an-toerana. Tranopotika sy razana kilany afo izay ny vokatry ny ady eto Mektila tanàna iray eto Myanmar. Ny naingana izao ady be izao anefa dia ady an-tsena teo amina mpivarotra silamo sy mpian-tsena vitsivitsy. 7 alina nisan'ny mponina amin'ity tanàna ity ka ny 3 alina amin'ireo no silamo. Tsy nisy olana mihitsy izay fiarahamonina izay hatramin'izay saingy ny andrehitra ny afo tatoato na tonga ny fanjakana tsy maintsy nandray andraikitra. Ity lehilahy ity izao dia bodista ary malahelo mafy izy ny hoe mahakasika ny vahoaka manontolo ilay ady. Ity ady an-tsena azo atao hoe madinika ity mantsy dia mitranga ao anatin'ny lonilony efa misy ao amin'ireo foko antsoina hoe rakinina bodista sy ny foko rohingaz silamo izay tsy nanana firenena raikitra. Izay ny vaovao avy any ivelany iresaka ny vaovaon'ny kolontsaina sika alohan'ny resahana ny vaovaon'ny fanatanjahantena fa ireo lafim-baovao rehetra ireo dia eo atolotry Andry Lalaina Andriamasy. Miarabantsika rehetra dia manasantsika indray araka ny vaovaon'ny kolontsaina sy ny vaovaon'ny fanatanjahantena. Eo amin'ny vaovaon'ny kolontsaina aloha dia omaly indray no niseho vahoaka ireo mpanakanto malagasy mpiangaly poezia izay hany andro ahafahan'izy ireo ihany koa mamoaka ny sanganasany sy mba mivarotra ny sanganasany satria ao anatin'ny fahasiarana tanteraka ireto mpanakanto ireto amin'izao fotoana izao tsy misy miraharaha mihitsy na ireo mpamokatra boky na ireo tompona raiky mpanjakana isa-tsokajiny avy. Samy nanamafy avokoa ireo poeta malagasy zokony sy zandrony ny omaly raha tafaresaka taminay tena amin'ny tokotany malalaky ny sampany ministeran'ny kolontsaina sy mivakoka fa tsy mahavelona ny asa soratra raha neto amintsika no jerena. Lafo dia lafo raha teo ny mamoaka boky iray izay mety hananika ny 5 tapitrisa ariary any hoany na izany aza dia tsy kivy amin'izany izy ireo. Mivelona ara-tsakafo aloha sarotra manantena an'izay ho an'ny rehetra fa ho an'ny sasany mety efa misy ihany izay fa ny velona ara-panasara-tsaina no misy azo antenaina. Fotoana izao raha boky mihoatra ny 1 alina ariary zany eto Madagasikara dia efa tsy takatry ny fahefan'ny vidin'ny malagasy dia zay zany ny zavatra tokony hoe fanamorana ny fanaovana boky zany ny zavatra angatahanay mpanoratra fiaraha-miasa amin'ireo mpanota boky. Vola kely 2 ariary isan-taona no voalazan'ny Toly mpanoratra malaza sady mpamorokira no mba valika sasarana azony avy amin'ny omda na ny ofisy malagasy mpiaro ny zomy-mpamorona amina sanganasy iray ampiasain'ny Nivonianao Manjery. Mangany fotsiny ny fangalarana ny asa sorany indrindra fa ireo ampiasaina ho an'ny fanabeazana ka tsy azona valitsika sasarana akory. Zaho tsy mametsy ny omda satria ny omda aloha utilité publique ohatran'ny knaps raha tsy misy io tsy mety fonina ka alao anatiny no manatevina sy manamboatra fa ny olana amiko mialatsina iteny anty matetika koa ny lay mpampiasa an'ilay zavakanto ohatra isika pampelezam-peo ohatra sika gazety indraindray tena tsorina marina in-3 mandeha le hira ohatra ao anatin'ny herinandro ny raha ihany tafiditra anaty conducteur dia izay koa ny mety mampiana azy any amin'ny omda. Na teo azy zany rehetra zany dia miezaka mafy manao izay farahiriny mamoaka ireo sanganasany amin'ny alalan'ny fahefa amin'ny video ampelantanany ireo mpiangaly ny asa soratra entina nabeazana sady ialana voly ao anatin'ny poezia ary miezaka mivarotra izany isaky ny misy hetsika ara-kolontsaina no maren'izy ireo fa hafalena tokoa ny malafy boky iray na 2 isaky ny misy hetsika toy itony. Fa ianao tsy mandry fa mbola miandriandry ny anao tsy mandry mandry ay ny alinao fitadiavam-bola fa tsy faneran-kery nangotika ny saiko ny apity vamaraina tsy tandriko izay ery nanisika hira sy anova fahazarana dia mba tsy nisioka itsony tsy sioka velively fa ny rango mafy hoe mamany cocktail oriankalo izy iny fa tsy toankalo. Dia efa ety any ianao Andry Lalaina andehantsika hiresaka ny fanatanjahantena.
volana taty aoriny nanambarany ministry ny fantanjahantena ny fandaranasany dia ny fitiliana nireo tanora osolofo sy dimby eo amin'ny tontolon'ny fantanjahantena malagasy dia vonina natateraka an'izany ny ekipa ministera ny fantanjahantena amin'ny alalan'ny fikarakarana fifaninanana ho an'ireo distrika manerana ny nosy izay antsoina hoe jeux régionaux taniketsa hitiliana nireo tanora ndeha ho arantsika ny mahakasika an'izay ikarakara fananana ho an'ireo distrika rehetra manerana nosy amin'ny taranja basketball sy atletisme ho sokajy latsaky ny 9 taona sy amin'ny taranja bola kitra sokajy latsaky ny 14 taona ny ministera ny fantanjahantena amin'ny fiantohan'ny volana aprilo avy eo ireo reny vomparitany enina teo aloha ankoatrana Tanarivo izay afindra ny tasy no ampetrano ity jeux régionaux taniketsa ity ka ampifanatona ireo faritra mifanakaiky anomboka ny 2 aprily ka hatramin'ny 5 aprily ho avy izao ny anatsiranana izay isan'ireo distrika mandrafitra amin'ny faritra Diana sy Sava ankoatr'izay dia samy anomboka ny 2 aprily ka hatramin'ny 9 aprily ho avy izao kosa ny an'ireo reny vomparitany 5 hafa ka ifandona ny tasy ireo distrika ny tasy sy Analamanga ary Vakinakaratra ho amin'ny Fianaratsoa ireo avy any Matsiatrambony sy Amoromania ho an'ny Toliara ireo avy any Atsimandrefana sy Orombe ho an'ny Tomasina ny avy any Atsinanana sy Analanjorofo ary ho an'ny Mahajanga ny avy any Boeny sy Betsiboka tanjo ministera ny fantanjahantena ny hitily ireo solofo sy dimby ny fanatanjahantena malagasy ny ministera moa zany tena mazava hoe eo le talent fa plutôt zany orienté tany amina resaka typologique zany ny ministera dia zay tsy maintsy ampivadina ihany koa nefa ny fédération satria fédération koa manana ny objectif manokana dia zay mahatonga hoe hisy commission régionale de détection isaky le site hiarahan'ny solotena avy ato amin'ny fédération sy ny ministère isy noho izany ny komitin'ny fitiliana izay ahitana solotena avy amin'ny ministera ny fanatanjahantena sy ireo fédération voakasika izany ary ireo ligue anatoerana avy izy tanora 9 ivoaka avy amin'ireo faritra ampiatrano'ity jeux régionaux taniketsa ity izahana vondrona oriana kely ao ary izahana omena fifaninara-teo ireo mpitily ireo fa amin'ny tontolon'ny basket kosa dia nanomboka androany ny fiadiana tondaka Madagasikara sokajy latsaky ny 12 taona lahy sy vavy ho an'ireo vokataloha rehetra androany tamin'ireo kianja telo nanaovana ny dinga fantsanana voalohany dia hita tsy mifanalavitra ny lenta sy ny avy teknika an'ireo mpifaninana avy amin'ny ligue paritra 12 manerana ny nosy na dia fantarika tamina elanelana mpaniadimy azy ny ekipa ny tasy tariany meme dia mbola tratran'ireo mpilalao Orombe ihany ka noaran'izy ireo mihitsy azy nisongadina tamin'ity lalao faharoa ny andro voalohany mifanitsahana isam-bonina teny amlapan'ny fantanjahantena androany ity Ibris mpilalao ny ligue Orombe izay manana halavana 2 metatra latsaka kely ka natafiditra isa 70 ho an'ny ekipany nivoaka mpandresy isa 27 ireo mpilalao Orombe tamin'izany ankoatra fianoy dia nisongadina tamin'ny vokadalao androany teny amlapan'ny fantanjahantena ihany koa ny nanamontsana Analamanga sokajy vehivavy any Betsiboka izay samba mivao niatrika fanany nasionaly tamin'ny mavesatra 20 no 9 dia manana zanakam-pelezana zany zay ohatra hoe mipetraka any Antananarivo any Majunga Fianaratsoa dia reny zany natsona nanamafy an'le ekipa dia zay na tonga nay navoaforona an'le vehivavy sy lehilahy le ekipa zany ny avy teknika zany eo ihany satria misy ekipa misy manao amin'ny première division ny sasany tsirairay Majunga aty Antananarivo nanatrika compétition ny Smartsin reny zay zany le akizina eo donc zany tokony tsy ataotra an'le compétition aty Antananarivo aty fa zazatra ihany zareo zany efa zatra teo amin'ireo vokadalao hafa ho an'ny sokajy vehivavy dia samy tamin'ny isa tery dia tery avokoa no nivoany Orombe ho mpandresy nanoloana ny Sava 10 sy nandavony Diana any Atsimo Atsinanana tamin'ny isa 13 no 20 isa tery dia tery 15 no 20 ihany koa nanoliana Atsimo Atsinanana any Amoromania teo amin'ny sokajy zazalahy samy nandresy avokoa tetsy andaniny zany ny ekipa Analamanga Matsiatrambony ary Diana ho an'ny sokajy zazalahy sy Amoromania sy Matsiatrambony ho an'ny sokajy zazavavy itoy rampitso eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy kianja mitafo Mamasina ary kianja ivela Mamasina moa itidinga amin'ny fanitsahana isam-bonina ity izay ny vaovaon'ny fanatanjahantena toy ny mahazatra alohan'ny amaranantsika ny logité dia hojerentsika ny mety ho toetry ny andro sy ny maripana ny amin'ny anioalina sy ny rahampitso ny amin'ny anioalina aloha ny tsara fantatra dia mbola isy ihany ny orana malefaka 17 degré celsius kosa ny mangatsika indrindra rahampitso maraina somary niakatra kely indray raha oharina ny tamin'ny androany maraina amin'ny enora latsaka 9 minitra ny masoandro no hiposaka rahampitso ny amin'ny tontolo andro ny rahampitso kosa dia misy ihany koa ny orana maraina ny atoandro amin'ny iray ora eo ary ny ariva ny maripana dia 20 hatramin'ny 24 degré celsius ary ny masoandro dia ilentika
amin'ny enora latsaka 2 minitra izay no fotoanantsika ary ny teto amin'ny LGD alohan'ny tena ivan-davozana dia ampatsahivana hatrany ny 10 parti izay miandrantsika eny amin'ny batobitra ao anatin'izay 10 parti izay zao ohatra dia misy hatrany ny lanonana amin'ny alina betsaka nareo ny manontany hoe misy atoriana ve tsy misy fotoana atoriana satria dia mitoy ny lanonana na amin'ny alina ny asabotsy alina ohatra dia misy ny kabare arahana amin'ny Gottlieb compagnie sy tondrany ihany koa ny Rabentsara sy Maozebonga sy Olga sy ny sisa rehetra ary misy ihany koa ny disco beach zany hoe ny fandihizana eo amin'ny plage any amin'ny batobitra ny alahady dia tahaka izay ihany koa misy izay fandihizana izay fa misy ny kabare arahana amin'ny tarika zay dia eny amin'ny batobitra ny fotoanantsika amin'ireo fetiny paska ireo ny amin'ny eto amin'ny Jumina kosa dia afaka fotoana fisika anaraka ny horonan-tsary Guns Girls and Gamblin aorian'izay ny horonan-tsary Elevator ary ny LGT dia manome fotoana anao rampitso amin'ny fitola sasany veloma daholo. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, nanutra ho anao teo.